hariva dia 4 aogositra 2021 nisy ranatsambo Peroa tanoho nitranga fipoahana roa izay nahafatolona 400 mahery sy nandratra arivo maro. Potika ny seranana sy ny ampahany amin'ny tanàna. Miparitaka aingana eraka izao tontolo izao ny sarina ampisehoany loza. Tsy salasalana fa mianany krizy ara-toekarena ratsy indrindra amin'ny tantara ny Libanona. Krizy amafisany toetra ara-politika tsy zaka. Mijaly ny vahoaka libanais. Ny fakampana ilatsaka amin'ny famoizam-po, alahelo, fahatezerana dia tena misy tokoa. Saingy ity pona miana zavatsarotra betsaka ity dia tena ohatry ny iray koa amin'ny herim-po sy finiavana. Taorian'ny fipoahana tamin'ny 4 aogositra dia nisy finiavana ifanampin'ny postra nanerana ilay tanàna montsamontsana. Nisy fanehoana firahalahiana sy fampizarana tamin'ny rehetra, na inona toerana sy antoko-pivavahana ny aviany. Fiviraisakina mahery no fiainana samy manako azy sy fiolon'olonana io no ampirisian'ny Papa François ianantsika ankehitriny ao amin'ny encyclique Fratelli Tutti. Vetivety ireo hainga avy amin'ny tsirairay dia notazomin'ireo fanampiana voarindra kokoa. Fikambanana, ONG ary andriam-panjakana hafa no nanangana tambazotra-pifanampiana porofon'ny herim-po sy ny hery vahoaka ity, izay mahay manitsy ny ataony araka ny fisehoan-javatra sady miara-mandroso. Ny fikambanana Adiana dia tena mandray anjara mavitrika amin'ny fanohanana hetsika samihafa anampiana ny vahoaka. Ity fikambanana mahaleo tena ity dia natsangany kristianina silamo, tsingany mopera faditao. Mampiatra fandaharana ara-kolotsaina, ara-panabeazana, ara-tsosialy ary ara-panahy isan-karazany izy io. Ekipa tanora iray no miandraikitra ny tarikasa samihafa ny fikambanana Adiana. Adiana dia fikambanana iray mandala ny fahasamihafana ary miasa mba hampanankarena izany. Ny tarigetrany dia manorina ny firaisana, ny fahasamihafana. Rehefa miverina tany Adiana, ny tena nanohana indrindra dia namorona ny toerana, iraisana, ahafahan'ny olona samihafa fiaviana, miresaka sy mifampizara hevitra izay mety tsy azon'ireo zaraina mangarahara tsara eny amin'ny toerana hafa. Right after the blast, people were still in shock. Mazava ho azy taorian'ny fipoahana dia mbola ankona ny olona. Saingy hitanay atraiza tamin'ny vaovao fa olona avy any amin'ny lafaon'ny Libanona no nidina an-dalabe mba hifanampy. Nirahina tamin'ireo mponiny Beroa ary ny ekipa. Ny mpikambana ao amin'ny Adiana dia anisan'ireo olona nirotsaka an-tsehatra. Hitanay ny fomba niarahany rehetra niarany azy sy ny fifandraisana. Tsara teo amin'ny tsirairay. Tsy nisy nanontany hoe inona ny zom-pirenenao, ny fironanao ara-politika na ny ara-pivavahana. Teo fotsiny tsirairay mba hanampy, hiara-iasa hanarenana ny Beroa. And everyone was just there to work together in order to help Beirut rise up again. Despite the fact that I know that fantatro fa any ivelany dia mety isy fahafahamanao ara-toekarena tsaratsara kokoa sy fanajana bebe kokoa fa hamendrehan'olombelona. Saingy veriko fa ny anjara antsonay dia ny mijanona eto ary hanampin'ny Libanona ahatratra ny avo-piainana sy io avo ny fanajana, ny fahasamihafana zanak'olombelona sy ny fahamendrehan'olombelona io. Nanohevatra ny fihetsiketsehana lehibe tamin'ny oktobra 2024 dia nidina an-dalabe ny vahoaka libanais. Indrindra ny tanora nahatezerana tamin'ny kilasy sosialy izay kolokolo krizy ara-toekarena mba tsy nisy toa azy. 19 sy ny fipoahana no manaraka ny fitongatra ireo fihetsiketsehana ireo na fanovana ao amin'ny libanais. Iba izay miara-miasa amin'ny Adiana dia mpandraharaha ara-tsosialy sy mpanoratra amin'ny internety. Mandray andraikitra amin'ny fanantenana sy fandraisana amin'ny fampandrosoana sosialy izy ary manome antsika ny fijoroana ho vavolombelona. I believe during my adulthood I started feeling responsible socially. Efa lehibe ao no nanomboka nahatsapa ho tompon'andraikitra eo amin'ny fiarahamonina. Efa te hanampy ny fondrom-piankohonana mandrakizay aho tamin'ny fifehezahana manova zavatra. Mitombo kelikely izany rehefa nialehibe aho sy rehefa nahita hoe toy inona no ilain'ny firenena hipetrahanay. Mba hianatra anaiky ny tenanay, mba hiasa ho amin'ny fahatsarana ara-tsosialy sy ara-politika. Eny, eo amin'ny fahatsarana anatinay sy ny fahasalamanay.
well-being and even our internal and mental health well-being. Tawariny 17 Oktobra niditra tao amin'ny vondrona namana sy mpikarika teny amin'ny rotsaka an-tsehatra aho ary nanomboka hetsika ara sosialy izahay. Hetsika fandraisana anjaran'ny olom-pirenena izay tsy mifandray amin'ny politika fa mifanohitra amin'ny fanovana eo amin'ny sehatra sivika. We never lived in peace. Tsy mbola niaina tamin'ny fandriam-pahalemana mihitsy izahay ary tsy mbola natsapa mihitsy fa misy firaisan-kina ampy eo amin'ny olona hampantajaka azy ireo na dia tsy misy aza ny krizy. Hitanay io firaisan-kina io rehefa misy ny krizy. I like living in Lebanon. Tiako ny miaina eto Libanona, tiako ny taniko. Notesainao ho tsy nitandrazako amin'ny lafiny rehetra. The smell of the soil. Ny antry ny tany, ny tsiky ny tompo fivarotana lehibe eny an-tranonao. Ny tompo fivarotana eny amin'ny tsena madinika, ny mpamily fiarakaretsaka, ny resaka ny fanaovanao tamin'izy ireo. Ny akato tontolonay eny an-tendrombohitra sy amoron-dranomasina sy ny ireo vahoakanay. Izany dia zavatra tsy ho hitanao na aiza eto an-tany. Tena miraikim-po amin'ity toerana ity aho, misy zavatra izay mihazona ahy. Ny fiaretam-po tsy amin'ny tany ihany fa amin'ny olona eto koa. Mijaly mafy izy ireo ary mendrika hanana fiainana tsaratsara kokoa. Mendrika hanana fiainana tsara kokoa izahay. Tena olona matanjaka kokoa izahay. Iriko fotsiny ny ahafahanay manova ny herinay sy ny ahafahamponay ho lasa fiovana amin'ny tsara. Tsy ho an-tenanay irery ny manodidina anay, ny fianakavianay, tsia, ho an'ny maso ho an'ny rehetra. Tsy misy na iza alaina mitokana mihitsy. Hitanay koa io herim-panovana io tao amin'ny pretra any. Taoriany fipoahana dia nanangona olana manodidina azy avy amin'ny fiaviana sy finoana rehetra ity pretra ity maronita mba hanangana lakozy iraisana. Nanomboka teo dia tonga nahandro tao isan'andro izy niaraka tamin'ny ekipa mpilatsaka ny sitrapo. Ankehitriny dia sakafo 500 no aroso isan'andro any amin'ny fokontany be any karantina ao avaratry Beirouth. Iray amin'ireo faritra tena voadonan'ny fipoahana. Je suis le curé de la route, du chemin. Donc, izaho dia curé ny lalana, ny arabe. Tamin'ny fipoahana izay nanjohy ny tanàna, ny herinandro voalohany, dia tonga nanadio niaraka tamin'ny tanora anarivony avy amin'ny lafivalon'ny Liban izahay. Tanora avy amin'ny finoana samihafa, avy amin'ny vondrom-piarahamonina samihafa, izay tonga teto nanadio. Eto amin'ny faritra ity dia ny ankamaroan'ny olona dia kristianina. Fipoahana tena matahotra iny. Ny herinandro faharoa dia nanapa-kevitra nanao lakozia kely izahay, izany hoe mahandro eny an-dalana, eny an'arabe. Ary tsy kelikely dia nalainay ity toerana ity ary nidiovinay tanteraka. Raha ny marina tsy lakozia amin'ny heviny hoe lakozia hôtely izy io, fa toerana misy firalahiana, fanantenana, fihaonana, fifampizarana, fifaliana miaraka amin'ny mpilatsaka ny sitrapo, avy amin'ny fikambanana samihafa miasa eto. Miaraka amin'ireo olona miasa amin'ny fanamboarana trano, ny mpiasa sy ny mponina ary ny mpandalo rehetra eto. Toerana misy fanantenana ao ampovoan'izao zava-misy ibana ny famoizam-po izao. Fa amin'ny fanahafana ny Jesosy Kristy tompontsika, dia mino izahay fa ao anatin'ny fahafatesana no afaka mamafy fiainana amin'ny fanahafana azy mitovy endrika aminy. Mba hamaliana haingana ny zavatra ilain'ireo tena tratra voina dia natomboka tamin'ny sakafo 50 isan'andro ny lakozia ary mivoatra tsikelikely ny tetikasa. Le projet c'est d'atteindre le 1000. Ny tanjona dia ny hatratra sakafo mafana arivo isan'andro ary tonga tsikelikely izany. Ary misaotra ny tompo isika satria eo amintsika mandrakariva izy. Tena mbola azo tsapain-tanana ny fisiany. Hitanay isan'andro izy. Amin'ny endrika sy amin'ny fitsikon'ireo olona tonga, amin'ny fahagagana, mitranga aminay isan'andro. Mino lalina izahay fa izany no nokasain'ny tompo.
Ity psikology ity dia nanapa-kevitra ny izarany fotoanany eo amin'ny lakozia iraisana sy ny asa fionany ireo olona mitsaly ara-tsaina. Tsy maintsy fenona foana aloha ny filana voalohany ara-nofo alohan'ny resahana ny ara-tsaina. Raha anao tsy afaka miresaka zavatra hafa. Fonenana, sakafo, fahatsapatena, herendoza. Ireo ny filana voalohany amin'ny olona ankehitriny. Izay no iasako aloha amin'ny tatao vovonana hatramin'ny 4 ora hariva isan'andro. Ao aorian'ny amin'ny 4 dia miala sasatra aho. Adiny iray aho no ao aorian'ny amin'ny 5 ora hariva isan'andro dia ny Antsotariby na ireo olona tonga ato amiko no ialavako ny fotoanako. Hanampiana ny olona moka ny faritry ny loza nahazo azy ny zavatra nolalovan'izy ireo. Ny fipoahana teo dia fanampiana fotsiny. Isaky ny 5 na 10 taona dia misy ady lehibe eto Libanona na ara-politika na ara-toe-karena na toy ny miaina eto ambony horohoron-tany izahay. Mila manome tanàna ny tsirairay na ara-batana na ara-tsaina. Ny manome hery ahy dia ny firaisaky ny mponina Libanais. Paul, mpianatra ingénieur izay nakafiatoana teo amin'ny taom-pianarany dia nanapa-kevitra ny asa ho amin'ny fikambanana Œuvre d'Orient. Izay tena mavitrika eo am-ponina kristiana Libanais. Tena tona tokoa aho tamin'ny fandraisan'ny Mompera Hania. Tonga dia nahatsiaro tena ao tsara toy ny hoe anisan'ny fianakaviana izay mihitsy. Be ny asa amin'ny fikarakarana sakafo, tena mila tana maro mihitsy zareo ary tena fifaliana ho ahy no manao asa fanompoana eto. Ny fahalalana fa frera amin'ny zavatra mianjady amin'ny vahoaka izao dia manafana fony vahoaka maro ny ara-fipoahana. Ity ream-pianakaviana ity dia komisera skoty Libanais. Raha avy fipoahana tanteraka ny tranony. Ireo tanora skoty silamo no tonga nanampy azy voalohany. Nanatona ny varavaram-pitaratra aho ary araka ny hitanareo dia 500 metatra miala ny seran'Antsambo no misy ahy. Dia nahita trano mainy rehetra be aho ary neveriko fa ho faty ny afo. Tsy dia nandeha lavitra ny saiko. Nivoako ny varavaram-pitaratra sy ny aromoka dia nijereko izay mitranga. Ary teo indrindra no nandre feo fiaramanidina aho toy ny misioka mafy be. Nihevitra amohan'ny varavaran-kely aho satria nangovotra izy teo. Nanana tsindrimandry aho fa isy zavatra hitranga satria ny ananatona ilay feo sady ny amafy hatrany. Dia niataka nanalavitra ny fitaratra aho no fitandremako. No tonga teo andohan'ny lalantsara aho dia tena nisavoana. Nidona tamin'ny rindrina teto ankavia alohan'ny lohako ary nifritsika tamin'ny rindrina rehetra ny rako. Ataoriana ato izao nisy nozerina 4, ny tanako nisy nozerina 3. Rehefa avy nidona tamin'ny andry, tena ratra lalina. Mbola nidona ny ankavia sy ny ankavanana aho, mandra-pahatonga teo anolohan'ny varavarambe. Tamin'ny voalohany dia tsy afaka nahita tsara na nanavaka ny feo aho. Tena mafy loatra ny feon'ilay fipoahana ary tena nanimpotra ny fofony. No nijeriny teo alohako aho dia hitako nitsoaka ny varavaran'ny tranoko. Lasa nitongilana be na dia nihidy avy ety ambany azy. Tandrify ahy, tany ivelany, nisavoana ny vavahady, vy mainty trano ary tafajanona tery amin'ny gorodona ampovoany arabe. Nahalala ny skoty musulman fa nisy rahalahy skoty hafa traboina sady simba trano. Dia nanapa-kevitra ho anampy akoho izy ireo. Tsy nisy nangataka fanampiana tamin'izy ireo akory fa ny fampilaza vaovao fotsiny ny foibe roatonta fa tonga izy ireo nanampy rahalahy. Tsy nanampy rahalahy iray fotsiny nefa fa tena nanampy olona maro izy ireo. Tena tsy mahafinaritra ny mahita tovolahy toa ahy mianjera amin'ny tany fa tapaka. Ary tena tsy mahafinaritra ny mahita reny mpianakaviana mitomany ny zanany sy ireo maty zanaka rehetra. Sady aikatra aho nahalala hoe inona no atao manoloana ny toe-java-misy toy izao. Manatrika loza izay lozangoavana be ary tsy mora kivy ho an'ny olona rehetra. Lazaina fa ny tovolahy dia afaka mizaka enta mavesatra be ary mitondra mihoatra ny zakany. Saingy tsia. Za dia mihaiko fa tena mihoatra ny tseran'ny iainany ny rehetra ity ary dia kivy tanteraka ny rehetra.
noho izany rehefa nanapa-kevitra ny ombom-po ifampitantana sady misy toetsena fahatanorana dia mino aho fa afaka avita zavatra be dia be ity firenena ity. Mino aho fa ny toetsain'ny fahatanorana sy ny fahafahan'ny tanora manao zavatra ary ny tanora rehetra amin'ny ankapobeny no mahatonga ny fiovana, ary izy ireo no ampiseho ny zavatra miova fa tsy amin'ny toetsaina nanjaka teo aloha. Favolombelon'ny finoana ny fampizarana sy ny firaisan'ity vahoaka ity izay miezaka nanangana indray sy nanorina ny tantarany avy amin'ny famakivakana ny loza rehetra anatrehany. Manome antsika hafatra fehezam-po sy fironana amin'ny fahoriana libanais. Izy ady dia teolojiana sy profesora ao amin'ny Université Notre-Dame. Nanarana fikambanana, fifanankalozan-kevitra ho an'ny aina sy famitram-pihavanana izy. Nanova tanteraka ny fiainany ny aonany tamin'ny frère Roger Tézé. La guerre du Liban a commencé quand j'avais 9 ans. Vao 7 taona aho no nanomboka ny ady tao Liban. Nanomboka tamin'izany dia vao marika lalina tamin'ny taonan'ady ny fahazazako. Taonan'ady nahitanay ny faratsiana, ny fahoriana sy nahitanay hoe afaka mitondra sy miafara hatraiza ny faratsiana. Rehefa nandeha ny fotoana dia tsapako fa tamin'ny fotoana ny fahatanorako dia natoky ny herisetra aho. Nihevitra fa afaka mamaha olana betsaka ny herisetra. Eny, mamaha ny zavatra rehetra aza. Fa tataoriana ny fitondran'Andriamanitra dia nampifanena ahy tamin'ny lehilahy sy vehivavy izay nitarika ahy hanana fisainana mamakafaka kokoa, ametraka fanontaniana, hitady, hikaroka, hiezaka, hahazo, ary teo izay no zavatra tsara nandritra hitako tao amin'ny fiainako. Teo amin'ny fotoana nazahoako fa hay pirahalahy sy pirahavava avokoa ny olombelona rehetra. Azoko tamin'izay fa matanjaka kokoa izay mampiray atsika no izay mampisaraka atsika. Izay mampifandray atsika no tena zavatra lalina indrindra. Misy ny etaetantsika an'Andriamanitra, misy ho fanatrehantsika an'Andriamanitra tsy hita maso io, sy ny hita maso koa, izay mitarika atsika sy mahatonga atsika afaka anao ilay fivaniana masina fahatokena eto ambony tany. Nafoko tanteraka ny fihevitra izay nanosika ahy, hevitra avy hatrany ny hafa ratsy, ary toy izany no norosoan'ny diako. Nanomboka nianatra teolozia tao Liban aho, ary avy eo nikasa anohy tany Lyon, ary nifanena tamin'ny vondrom-pinoana Tézé tany. Niresaka ela tamin'ny frère Roger aho, ary nanjary azoko ny mazava-dehibe ny iainana amin'ny maha-olona vita fihavanana. Rehefa nandinika taty aoriana dia azoko ny mazava-dehibe ny fanotronana, azo ifanaovana, ilay ataoko hoe sakramentan'ny fifanotronana. Io dia sakramenta izay iainan'ny mpirahalahy sy ny mpirahavavy, isehoan'ny firahalahiana sy ny maha-olombelona atsika rehetra miaraka. Satria misy hatsaran-tare ao amin'ny fahasamihafana. Misy fahamendrehana dia manomboka misy amin'ny olona iray aho rehefa manomboka mifanakalo hevitra aminy. Ny fifanakalovan-kevitra no mampisy ahy, ny fifanakalovan-kevitra no mampisy atsika. Izaho aminao, ianao amiko. Alohan'ny fifanakalovan-kevitra io dia tsy misy ianao amiko. Avant ce dialogue, vous n'existez pas pour moi. I Mopera Capios dia apretra ny katedral'ny mpaminany Elia ao ampovoan'ny tanàna amin'ny Beiroty. Vita tamin'ny 720 io fiangonana io, fa saika rava tanteraka ny ady hatrano taty aoriana. Vita tamin'ny 13 ny asa fanarenana azy. Ankehitriny, 10 taona aty aoriana, mila verina daholo hatramin'ny voalohany ny asa. Ny ampitsin'ilay fipoahana dia nakany am-piangonana izy. Je suis arrivé ici à 6 heures le matin pour réfléchir. Tonga teto aho tamin'ny nora maraina mba hieritreritra, mba hanaiky ny loza, mahita ny fiangonana potika toy izao. Tampoka teo nahazo antso ny fikambanana tanora izay tsy fantatra aho.
hoy izy tamiko ho avy any aminao izahay hanampy anao. Hitanareo eto amin'ny faritra somary sarotiny ity toerana ity misy miaramila sy ny sisa tsy mora ny miditra sy mivoaka eto dia hoe aho tamin'izy ireo hoe angamba tsy afaka anao zany ianareo andraso afaka andro vitsivitsy dia hiantso ahy ianareo. Afaka adiny iray namerina ny antso ahy izy nilaza hoe eto ambaravarina izahay tsy avelany miaramila hiditra fa azafady resa amindry zareo ianao fa tonga izay hanampy anao. Dia tonga izy ireo nanomboka nanadio nanala ny fitaratra rehetra tamin'ny tany ny varavarana ny W tapaka sy simba ny valindriana tao amin'ny efitrano be ny paroasy ny rehetra dia niezaka nanadio izahay mba ho afaka hidirana ny katedraly. Nanomboka miverina ny olona sy mahatsapa fa azy ireo ny fiangonana ity satria indrindra tsy fiangonana Melkita, Grika Melkita, Katolika mihitsy izy ity hatr'izay, fiangonana ekumenika izy ity hatr'izay. Ary angamba azontsika lazaina ho fiangonana firaisan'ny mpino rehetra satria efa 7 taona zao dia betsaka ny tanora silamo tonga ato hivavaka satria raisina antanandroa izy ato hivavaka tsy hivadika kristianina akory tsia fa hivavaka. Betsaka ny fivorena eo anan'ny silamo sy kristianina natao tato amin'ity fiangonana ity. Betsaka ny fampiofanana silamo sy kristianina. Betsaka ny fionana ekumenika no raisina tato amin'ity fiangonana ity. Noho izany, ny olona rehetra dia mahatsapa fa manana anjara antso eto amin'ity katedraly ity. Dia katedraly mission tsy toeram-pivavahana fotsiny tsony ho an'ny vondrona iray fa toerana ivondronan'ny Libanais. Ahita indranier-po sy ny fahasahiana iny fa azo atao ny amerina anangana indray mandeha. Io io dia betsaka ny manova azy io amin'ny finoana amin'ny Jesosy, izay mampanantena fiainana ao amin'ny toerana fahafatesana sy fanantenana amin'ny fanantenany tena fikasany. Pour moi, ce qui a vraiment aidé, c'est... Raha ny amiko ny tena nanampy ahy dia nijanona teo anilan'ny olona, ny haino ny tantarany, ny haino ny alahelony sy ny fahoriany, ary zay dia nitondra fanovanana betsaka. Ity misy tantara kely izay tena manohy na ahy mafy. Ity ramatoa iray, ny andro voalohany nisy nandondona tao ambaravarana. No namoa izy dia nanontaniana hoe mila fanampiana ve ianao? Dia hoy izy, raha ny marina dia tsy fantatro hoe aiza no hanomboana azy. Nianjera daholo ny tao an-tranony. Tadidiko fa tao an-dakozia izahay ary nianjera tamin'ny tany avokoa ny zavatra rehetra. Dia nahita kopy fisotro kafe iray tsy vaky tsy nisy nanimba mihitsy izahay. Dia nomeko azy ilay kopy dia hoy izy, so ihany tena misaotra ny tompo, afaka mbola hisotro kafe aho. Tena tantara iray nanona io, ny nahita io mazava kely io tao anatin'ny fampitena rehetra manodidina. Tena manohina ny fotoko. Jésus était là. Était teo Jesosy na dia nandritra ny fipoahany iny aza satria matetika tsy hita tsony hoe aiza Andriamanitra, aiza i Jesosy eo anatrehan'ny fahoriana. Donc il était là, mais il souffrait avec nous. Il était sur la route du Calvaire. Dia teo izy sady niarahory taminay, teo amin'ny lalan'ny Kalvari izy na nitete tamin'ny tavany. Fa teo izy mba hilaza aminay hoe andresiny azy fijaliana, hanome fandresena izy amin'ny alalan'ny fitsanganako tamin'ny maty. Teo amin'ny azy fijaliana toanareo aho, fa teo aho no tsangana tamin'ny maty. Mamikira mafy, tazomy io fanantenana io hatramin'ny farany, fa izao no hanovan'ny fisaonanareo ho dia. Araka ny lazan'ny Silamo 7-20, araka ny novan'ny akanjonareo ho fahazavana manjelanjelatra, ary ianareo ho fahavolombeloko hatrany amin'ny tontolo izao. Izany no nolazain'ny Tompo taminay, eo izy, eo foana izy, eo anilantsika izy. Farany teo, tao amin'ny fodro-bavaka, dia tena tiako ity teny tao amin'ny Isaia 10:20 ity. Ity ovakiko tendiany 7-20 hatramin'ny 20. Fa indro aho maharabakabaka vaovao sy tany vaovao. Miteny amintsika tsirairay avy izy. Ary eo amintsika tsirairay, ary lanitra vaovao sy tany vaovao ato amiko izy.
ao amin'ny libanais tsirairay. Fa koa amin'ny olona tsirairay izay niara-ory taminay nandalo izao fahoriana rehetra izao dia nanohy izy. Tsy ho tsarovanareo intsony ny abakabaka lasa na ho omby ao an-tsainareo akory aza, fa mifalisy miravoravo hatrany ianareo no amin'ny zavatra izay ho ariako. Ary izany no tena volona ao antsika olombelona. Na ary fifaliana sy ananantsika izy, manome antsika fifaliana maritra mandrakizay ao anatintsika izy, ary mbola manohy izany ao anatintsika milaza hoe enin-karavona amin'ny Jerosalema ao, ary ao amin'ny voatokana ho enin-kafaliana. Noho izany, i Jerosalema io no fandresen'ny Tompo, velona ny teny, mitoetra hatrany ny teny. Elle reste tout le temps avec nous jusqu'à la fin du monde. Dans ces conditions, amin'izao toe-javatra izao mila mahatsiaro izay nampianarin'ny Masindapôly isika. Isika dia zanaky ny fanantenana, ary ny fanantenana dia zavatra mihoatra ny fotoana sarotra sy ny fotoana malahelo. Amin'ny finoana kristianina dia tsy misy hoe mamotsitra amin'ny fijery mihiba. Tsia, isika ny mandeha dia tsy maintsy mitsangana, tsy maintsy mandroso hatrany amin'ny farany, ary ny farany dia milaza amiko hoe miaraka amiko izy, ary raha Andriamanitra no miaraka amiko, tsy misy olona na zavatra afaka mandresy ahy. Izany no fanantenana, ny fanetrehan'ny fanahy masina atao anatiko, ary io fanahy masina io dia afaka manao sy momba ao am-panoavana zavatra mahagaga amin'ny alalako, ao amin'ny fiainako sy eo amin'izao tontolo izao. Izaho dia antsoina andray izany finoana izany sy aina tokoa araka izany fanantenana izany. Amin'ity volana ity dia hivavaka ho an'ny Libanona isika. Tompo, ny fanahy masinao anie hanampy rahalahinay sy rahavavinay Libanais ahita miaraka amin'ny fomba nanganana fiarahamonina marina. Misokatra amin'ny ho avy mirindra fanantenana ho an'ny rehetra. Ao amin'ny bokin'i Isaïa 5:20 hoy izy: fa indro aho nahary abakabaka vaovao sy tany vaovao, ka tsy ho tsarovanareo intsony ny abakabaka sy tany taloha, na omby ao an-tsainareo akory aza. Fa mifalia sy miravoravo hatrany ianareo amin'ny zavatra izay ho ariako. Dia i Jerosalema enin-karavona ary ny vahoakany enin-kafaliana.